Hello! Androany isika dia hianatra an'ity fehezanteny ity hoe "It's not that bad". Misy dikany anankiroa izy io. Voalohany dia ny hoe tsy dia tena grave izany, c'est pas si grave. Ary ny dikany faharoa dia ny hoe c'est pas si mauvais, izany hoe tsy dia tena ratsy izany. Andao ary isika hijery ohatra mba hahafahanao mahazo azy. Oh no, I spilled my coffee. That's not that bad. We'll clean it up. Izany hoe andriakako very ilay kafeako, mety hoe voadonana ohatran'izany. Dia hozy ilay iray hoe tsy dia grave izany fa aleo fa hodiovintsika avy eo. Manaraka, this movie is better than I thought. Izany hoe ity film ity kay tsara noho ny eritreretiko. Ny valiny, yeah, it's not that bad. Izany hoe ie, marina mihitsy izany, tsy dia tena ratsy ilay izy. Izany hoe it's not that dia afaka midika hoe ce n'est pas si, na amin'ny teny malagasy hoe tsy dia tena. Dia izay indray no lesonatsika. Tadidio fa afaka asianao adjectif na mpamaritoetra ao aorian'izay it's not that izay.